Araky ny fanampoizina, ny premier-ministra lehiben'ny governemanta ny Florajoelina ao anatin'ny fitondrana razaonarimampianina Natsy no fanontaniany mpanao gazety voalohany teto. Tsotra ny valitenin'ny Flo, mazava ny voarakitry ny lalam-panorenana. André Rajoelina est un homme d'état et non un homme de pouvoir. Tsy André Rajoelina mihitsy ny dia azakazaka hiady seza fa ny seza no nitady any André Rajoelina. Ilainy ve André Rajoelina? Rehefa ilainy André Rajoelina dia tonga André Rajoelina, fa rehefa tsy ilainy André Rajoelina manana lalalaka hafa koa André Rajoelina. Voaresaka teto koa ny momba ny resabe Etsero manodidina no fiaraha-miasa ny vondrona politika miaradia aminy sy ireo depute tsy miankina. Mazava koa ny resaka, tsy nanery na iza na izy André Rajoelina ary tsy nividy na iza na iza ihany koa. Tsy misy André Rajoelina, tsy misy ny fanerena, tsy misy zany fanomezam-bola zany. Langa lainga zany zavatra zany, za dia mijoro milaza aminareo fa ny firesahana dia misy, ny fifanatonana dia misy. Mazava ny lalana ho an'ny Flo André Rajoelina. Na tsy hoe ho amin'ny fitondrana intsony aza, ho akaiky ny vahoaka hatrany, hiasa ho an'ny vahoaka hatrany miaraka amin'ireo depute manodidina ny 80 efa vonona ny hiara hiasa aminy.